Malagasy Gypsum sy ny XL Radio manolotra ho anareo tantara mitohy mandritra ity herinandro ity. Ralipo. Ralipo. Tantara mitohy nosoratan'i Viary Hasina Fanala. Ireo namehana ny tantara. Fanantenana Razanakolona. Hanta Sofilonin'aina Mamitiana. Itokiana Kaloina. Ary Safidy Razafiarimanana. Nandray feo. Santa Finaritra. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina Arinaja. Nanatontosa. Diary Hasina Fanala. Andro voalohany. Maraina sahady hono ny andro. Tena vetivety mihitsy izany andro izany dia maraina a! Ohatray, izao ve tsy efa mifiry? Ary aleo aloha hitsangana amin'izay fa tsy eto dia kamo velona eto. Ndry! Ary le ralipo izany dia mbola miesona hatramin'izao. Le rangahy ity dia tena efa tsy mieritreritra amin'inon'inona mihitsy ka. Ary aleo fohaziko amin'izay fa io ve tsy amin'ny firy vao hifoha eo. Oh Ralipo a! Ralipo! Mifohaza amin'izay teo! Efa maraina anie ny andro e! Raha soa ary ty koa rangahy ka! Andro vao amin'ny firy izao dia efa fohazana sahady ny olona. Ny torimason'olona ary ato mbola mamely be mihitsy ka. Matoria rangahy aloha. F'le rangahy ty ve tsy maheno tsara sa ahoana mihitsy e! Efa mazava be hoa ny andro! Ko mbola hatory an'inona indray? Mitsangàna teo ka! Mandehana amin'izay manao zavatra. Za aloha andeha hikarakara vetivety. Aza dia mila vaniny re Rasoary fa mandreraka. Inona izao ny zavatra ho asainao hataoko eo ka? Avelao mihitsy aloha haverina hatory fa tena tssy! Rehefa masaka ny sakafo dia fohazy a! Fa nga moa le rangahy ty tsy handeha hiasa eny an-tsaha indray e? Na ny fesana ho entina eny ara mbola tsy misy vonona akory. Mitsangàna ianao teo dia mandàna manao zavatra fa za aloha andeha. Fa inona izao ny zavatra ho ataoko eo e? Andro vao mangiran-dratsy be io. Fa nga hoa ianao tsy hikarakara an'ireo masomboly ireo e? Na ny akoho na ny biby fiompy ara mbola tsy navoakanao eo daholo. Hiandry amin'ny firy indray vao hamoaka an'izany? Shh! Efa fantatro re izany Rasoary a! Mandany ianao raha hikarakara sakafo fa midina any ihany aho rehefa avy eo e! Lasa ary aho fa dia ilaozy mikisina eo ihany, atoandro eo ihany ny andro. Tena vehivavy mandreraka mihitsy iny Rasoary iny ka. Torimason'olona mbola mamy be izany ve rangahy dia ho tairina sahady. Zao tapaka hatramin'ilay nofy mbola tsara be teo. Aleo rangahy haka haka kely any sitrany eny mbola mitohy ihany ilay nofy teo. Rehefa avy eo mifoha ihany. Zay, vita aloha ireto sakafo ireto, ary aleo atsoko amin'izay le ralipo f'efa vonona ireto. Ary mba efa nidina nanao raharaha ve moa izy izay e? Hum! Nefa izaho raha mbola maheno feon'akoho tao an-tokotany tao. Hum! Aleo mihitsy aloha jereko any an'efitrano ka, fa sao dia ao iny. Dry! Fa toa mbola matory indray! Ary mbola tsy nihetsika teo akory anie izy izany e! Tena mandreraka mihitsy izy izany ka! Ary aleo fohaziko indray. O Ralipo a! Ralipo! Aa! Mifohaza teo! Fa misy inona e? Aza dia manaitra re ramatoa! Mifohaza ianao aa! Hay moa ianao ka mbola tsy mifoha teo akory? Aiza daholo fa ny zavatra nasiako nataonao? A? Ka, ka efa saiky hifoha mihitsy anie za e! Fa ohatry ny mahamely be tampoka ilay torimaso dia rengoka teto indray ako. Za koa anie Rasoary ka tena mbola ao anatin'ny torimaso lalina mihitsy ilay nifohazanao teo iny e! Za kely Ralipo aza mba ampiesonina amin'izany mihitsy a! Tsy vendrana aho akory ka ho rebirebenao amin'izany. Tsory fotsiny rehefa kamo ianao dia vita. Eo no mamorona vao maraina eo. Tsy misy mamorona izany re eo ramatoa a! Za mihitsy no marina, sady tsy dia nahita tory koa ny alina e! Dia io maraindraina io aho vao tena tafihan-dratorimasoko. Hum, f'inona moa izany ny antony tsy nampahita tory anao alina ka? Hum? Dry! Fa hodianao tsy hita ve ny asa be nataoko omaly hariva iny e? Hum! Tena nahatsiaro ho reraka mihitsy anie omaly iny e! Dia mety izay angamba no nahatonga ahy tsy dia nahita tory io e! Oh Ralipo a! Hum? Fefy trano-kisoa kely tsisy dikany iny ve dia lazainao fa nandreraka anao e? Fa tsy misy dikany ahoana e? Sao dia heverinao fa moramora ary ny nanao an'io? Tsy maintsy natao mafy tsara anie iny e. Raha malemilemy teo nga io averinao tsotrongisin'ny kisoa fotsiny dia efa mandeha mirodana. Ka raha fefy kisoa kely tsisy dikany iny lazainao fa mandreraka anao, dia amin'ny fomba ahoana izany ny havitanao an'io tany be ery ambany avaratra ery io? Hein? Ah, raha ny amin'io tany io indray aloha dia manome toky anao aho vitako io ka. Manao voky tsara fotsiny aho miala aty dia efa izay e. Ary andeha aloha arosoy amin'izay ity sakafo fa tena refona mihitsy ny ahy izany ka. Humm! Tena mbola ho raharaha ihany ny elah Ralipo raha hiasa amin'io tany be io a! Io ve ho vita raha tsy amin'ny firy? Humm! Soa ihany aloha fa mba efa nitondra sakafo betsabetsaka ihany e! Maharitra anah mandra-pahavita ny asa tsara eto. Dry! Ary tsy Liza ve ity tamy ifanenaniko ity e? Ie, tena izy mihitsy ity. Humm, ary tsara tarehy mihitsy anie izy izany e! Andray izato halavan'ny volony, humm, miaraka amin'ilay tandra kely eo amin'ny takolany, tena mahafatifaty be mihitsy. Humm, tena ity tamy ifanena amiko ity indray Ralipo. Tena mandreraka mihitsy izany raha rangahy ka! Marina raha tsy manan-tsaina fa tsy ny anadala foana, nefa dia lehilahy efa lehibe io. Tsy mba rasoary no tiavina tsara fa antomola. Manahoana Liza manja kely. Ahay ve ingahy Ralipo e? Manahoana ianao? Shh! Ataovy hoe Lipo fotsiny akia dia vita a! Lasa ohatry ny efa antitra be izany ny fiantsonao anah izany ko! Ary andeha ho aiza aloha ianao izany e? Toa manao manja be manko. Tena mahatsiravina mihitsy izany raolona ka! Humm, misy alehako fotsiny e! Fa inona koa anefa no idiranao amin'izany e? Hay! Aza dia masiaka moa e! Afaka miaraka aminao anie za raha tianao e! Shii! Ok izao fa misaotra e! Humm, sady velomako ianao fa maika aho! Miavona izany ravehivavy a! Fa izy aloha dia manja e! Humm! Tena mila mihetsika lah Ralipo a! Raha iny aloha no zakako eo a! Tena zay aho vao tena ho sambatra. Rasoary ve rangahy ka tsy hita intsony ze mba hatsarany fa miantitra andro aman'alina ao an-trano ao fotsiny. Shh! Aiza re Liza zany e? Raha vao mijery azy lavidavitra fotsiny ianao dia efa babo. Aleo rangahy fa tsy maintsy zakako iny e. Tena olona mitapitapy mihitsy ilay ingahy Ralipo iny ka. Olon-dehibe iny dia tsy mipetraka tsara fa mbola misary gaigy ihany. Hum. Hiaraka amiko hono izy amin'ity angady zezika mbola eny an-tanana. Mitonatonana aza. Natolotry ny Malagasy Gypsum sy ny XL Radio anareo teo ary. Tantara mitohy mandritra ity herinandro ity. Ralipo. Ralipo. Tantara mitohy nosoratan'i. Diary Hasina Fanala. Ireo namehana ny tantara. Fanantenana Razanakolona. Hanta soa filohan'ny aina mamy tiana. Itokiana kaloina. Ary Safidy Razafiarimanana. Nandray feo. Tsanta finaritra. Nandrindra ny lafiny ara-teknika. Citoyen Arinaja. Nanatontosa. Diary Hasina Fanala.